Amin'izao fotoana izao, fotoanan'ny tantara mitohy eto amin'ny Viva. Fa inona ary no tena zava-niseho e? Inona ny zava-miseho ka nampiferinaina an-dRiko? Aiza koa lesy no hanendaka karazana raha tsy elako. Vandravandra mate-hitoraka tain'omby lena. Hum, angaha dia naivana be koa ilay olona ka a? Vadiko io ka tsy maintsy karakaraiko, na ho alefiko aty am-batan'oroko aza. Lehilahy iza moa no mbola hitodika amin'ity tovovavy soa nefa efa nigadra? Oay lehibe a! Matokia ny fahaizako ianao. Viva. 98.8 FM. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Mama Jeanne. Tantara nosoratan'i Adam Mainty. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sy Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Sofaniry ary i Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Mama Jeanne. Tantara notontosain'i Maningotra. Esy e! Fa mba nankaiza koa ary Bema teo? Ry Bema! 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 Ahoana ry mama? Hay ve ianao ihany dia avela milelalela be aho vao mamaly e! Ka tsy izany fa mbola nanao zavatra kely tatsy ambadika tatsy aho e! Fa ahoana koa ny antsoin'i Mama anefa e? Zao ry Bema a! Mandehana aloha hividiano PRG. PRG? F'efa lany le anah tao dia tsy misy harapako intsony. Fa inona koa anefa izany PRG izany ry Mama a? Oadray! Fa taraiky be koa nareo izany a! Taraiky be ahoana koa e? Ka izany avy tsy hainao ko! Sa ve izany tokoa ilay hoe Bema? Aza mba manao ze mahatezitra anah eo ianao ry mama a! Sady tsy zany be amzany koa ny anarako fa Jean Paul! Fa inona le vidiana fa mandany andro fotsiny e! Zavatra ataoko mbola be dia be. Inona koa zao mbola mampime an'i mama sy mahatapa-tsinay an'i mamy eo ka? Aa tsy misy fa mampatsiahy olona raha izay fotsiny hoa le anaranao e! Fa mandehana vidio amizay le paraky gasiko. Humm aty aty ny vola dia anako any vetivety fa mbola maika hanao zavatra hafa aho e! Ah, dia izay sy izay lesy ry bainina ny kôsy tany e. Zany a? Eny oa. Dia ahoana izany ny hevitra amin'izany ka? Sa ve mbola hisisika ihany aloha? Ka izay nge no akako ny hevitra avy aty amin'lah e. Ohatra mikorontana be izany letsy ny saiko. Raha ny hevitra aloha ny anontanian'lah dia tsotra ihany aloha. Ah, hoe ahoana lty? Hoe maninona raha tonga dia adaboka any ny Bertha Bertine e? Eh kala Niry ohatran'ny hitako mba mirevy an'lah ihany anie e. Mba kôzy kosa ve lesy? Kala Niry ve lty e? Hein! Koa na tsy hahita sipa aza tsy mba hiaraka amin'iny izany aho lesy e. Fa hono marina hoa lty ry Bema? Ahoana lty? Elah ve izany hoa mbola tsy manana sipa mihitsy ve aloha e? Hein? Hum! Mbola tsy manana aho. Sady mbola tsy te hiditra amin'izany mihitsy aho ko. Aleo ihany aloha lesy amin'izao a. Nga? Eny e! Marina ihany aloha ny an'lah. Fa aleo lesy hisaraka eto tsika sy elah. Dia rahariva tohizana ny tafa. Dia aleo lesy any amin'ilay toerana mahazatra ihany sa ahoana? Ok lesy a! Rahariva izany e! Ok bainina. Mba ataovy matotra kosa akia ry Noro a! Zao ve nareo vao miditra ny trano sa mbola nanala kely tany? Fa nanala ahoana koa ry mama a! Zao mihitsy izay vao niravako! Fa mbola somary be asa koa nge izay androany e! Za aza izao no tena tsapako reraka be mihitsy ko! Nga? Soa ihany izany fa nanaovako. Inona ry mama? Sh! Milamina aloha e! Tsy inona akory fa nanaovako rano mafana e! Shi! Heveriko fa mba hoe lasopy na mba sakafo ve rangaha? Fa hono hoa retsy? Angaha tsy mba hitan-dry ihany Bema? Aa! Tsy hitako izy fa angaha mbola tsy tonga? Ie, mbola tsy tonga anie izy hatramin'izao e! Za anefa ity efa handoatra ny sakafontsika no sady misy resaka ho resahako aminareo mianadahy. Fa resaka inona izany ry mama? Aa, aleo rehefa tonga Bema dia amin'izay samy maheno eo nareo mianadahy e! Fa aleo aloha loharako ihany ny sakafontsika dia tonga dia mihinana tsika sy ndry. Dia ny azy saromantsika eo. Ee, mety izany ry mama. Sady za koa izany efa tena noana mafy mihitsy ka. Nenareo ny olona tsy hita ary indray no tadiavinareo andrasana ko. Ka eto amin'izay ary izato resak'i mama e. Hita hoa. Ohatran'ny ilaozan'i mama mihodinkodina fotsiny anie e. Hitako! Tsy izany re ry izy mianadahy fa izao a! Efa hainareo ihany hoa fa efa mahazoazo taona ihany aho nefa. Nefa mandrindra ry mama. Aza tapahana aloha ny teniko fa mba avelao ho vita hatramin'ny farany e! Ianao ihany anie no nahataraiky an'ity resaka ity e! Ohatran'izao efa vita raha tonga aloha ianao. Hita hoa marina mihitsiny izany. Elah tena tsy mahalala fomba mihitsiny. Azafady ary e. Tohizo amin'izay ny tenin'i mama fa ela izany e. Aa ka zao aho e. Aa efa mihalehibe manko hoa ny tenako e. Nefa nareo re toa mbola tsy misy mieritreritra izay hanambady akory. Eny fa na dia fofony fotsiny aza mbola tsy hitako nifampitaritarika taminareo na i Bema izany na ianao ry Noro a! Ka lasa ihany hoa ny saiko hoe sao dia efa tokony ho lerany ihany izao sa kosa hanao frera sy masera nareo reto? Azafady aloha ry mama a! Tena tsy misy azoko mihitsy izay tianao ho lazaina. Eny tokoa aletsiko, na za koa aza mba tsy mahazo. Ka henoy tsara aloha izay lazaiko fa aza tonga dia mamaly ahy nareo e! Tena olako hoa dia mbola averiko ihany e! Za efa miala be, nefa nareo ato ohatran'ny labozia tsy mirehitra fotsiny ato an-trano ato. Fa tsy azoko ry mama fa labozia tsy mirehatra ahoana koa izay e! Fa maninona re raha tonga dia lazaina izay tian'i mama hatongavana? Hita hoa akia. Tonga dia lazao re ry mama izay tianao hatongavana fa aza arirarira ny resaka. Ka izao ary e! Efa te hitaiza zafikely aho. Efa mba te hahita an'ireo taranaka avy aminareo aho. Ny rainareo aza efa tsy fidiny efa lasa tsy nahita ny zafikeliny akory. Ka tianareo ohatran'izany koa ve ny hiafarako? Ka tsy kilalao anie izany ry mamy e! Hita hoa lesy! Za kosa aloha ry mama tsy mbola vonona ny amin'izany mihitsy a! Hay! Tsy mila resaka betsaka ary izy mianadahy a! Fa samy mandinika anio alina. Fa raha tsy izany dia ho hitanareo ao tsara fa hamoaka didy aho rehefa tsy tapa-kevitra nareo. Didy miantra avy hatrany ny anareo mianadahy a! Zay! Mila mahazo valinteny mahafa-po aho rahampitso. Samy matory aloha, ny alina mitondra fisainana fa tsy fantatra izay avoaky ny maraina. Dia ahoana koa leto izany? Dia tsy azoko aloha fa hum ndao hatory ka. Rahampitso miresaka fa ny alina tokoa mitondra fisainana e. Eny ary ko! Tsara mandry elah. Viva 98.8. Dia izay sy izay re ry mama ny hevitray mianadahy. Takatray tokoa ny zavatra tianao lazaina nefa maharita kely aloha ianao e. Raha azoko tsara izany dia tsy misy azoko mihitsy. Milaza takatrareo ny tiako lazaina nefa tsy azonareo. Samy hafa mihitsy mantsy ny zavatra takatra nefa sady azo sy ny hoe takatra nefa ny tsy azo. Ka noho izany azo raisina fa tsy mitombina izay voalazanareo rehetra teo. Ka noho izany dia voatery aho tsy maintsy hamoaka an'izao didy izao. Hum. Anio Antananarivo faharoa ny volana dia navoaka izao didy izao tato amin'ny lot 3 Tsilazina fa voatery aho ravehivavy Marie Jeanne dia manao izao taratasy fitadiavam-bady maika ho an'ireto zanako mianadahy mba hazahoako zafikely Eny fa na dia hanome taranaka azy ireo fotsiny ihany aza. Misy taratasy ifanarahana mazava tsara tsy misy arakaraka. Izay vonona dia tonga dia miasa avy hatrany na antsoy ny laharana etsy ambany. Misaotra tompoko. Inona koa izany ataon'i mama izany e? Tsy azoko mihitsy. Fa sao heverin'i mama fa tsy mba manana ny safidinay aza izay e! Hitako! Hitadiavanao vady ahoana? Sady ko raha tsy biby ko hoe hakana taranaka. Zay aloha tsy mba hanaiky an'izany an! Fa tsy hanaiky ahoana e? Sady raha tsy hanaiky nareo dia voatery aho handroaka anareo ato. Ary tsy manan-janaka anareo intsony koa aho. Raha izany valin-teninareo izany, tena marina ihany ilay hoe aleoko mitaiza alika. Ireny aza mahavita miteraka valo indray mipalaka. Reto nefa ny tena zaza tsy. Mba tena henjana indray ilay izy ity ataon'i Mamy ity ka! Iny izy dia nirintona dia lasa. Tsy azoko mihitsy. Tena tsy nampoiziko mihitsy ireny toetran'i Mamy ireny. Sa ve izy efa miha lehibe marina dia izay no mahatonga anazy manao ohatran'io e? Hafa anie misy fahamarinana ihany koa ny teniny e. Dia atao ahoana izany hozy elah e? Ka tsy maintsy hanambady tsy fidiny izany aho raha izany no isiko. Izay izany ny hiafarany. Hum, aa, raha le hitadiavam-bady kosa aloha tsy kle a! Fa angaha ndry efa manana chérie ka? Hum, ko. Fa le hitadiavam-bady fotsiny no tsy mety amiko. Ka na izaho koa aza anie ka mbola tsy manana e! Fa manomboka izao izany dia tsy maintsy mitady satria hiantra avy hatrany ilay didy voalazan'i mama teo hoe Anolorana vady? Ahoana tsara hoe ry Noro? Efa hoe izany hoa mantsy anaoko. Fa izany hoe ihany fa ahoana tokoa moa izany raha fantatro be amin'izao fiarahantsika izao? Ka atao ahoana moa izany rehefa fantany ko? Fa ny haiko aloha izao dia ny hoe mety hampisy olana eo amin'ny finamananay ve lery amin'izany ka? An? Humm, fa ahoana moa izany izy no hoe hanisy olana amin'izany ka? Izy aza anie tena miteny foana hoe ianao aza no mba naman'ny solon-drahalahy tsy ananany e! K'inona ny olana amin'izany? Humm, ka enga anie mba ho izany tokoa ki ka. Fa maninona anefa raha tonga dia lazain'lah aminy hoe miaraka isika e? Sa elah te hividy ny lohany nefa matahotra masony? Sss, aiza koa fa sss. Eny e, aleo ary fa hiezaka aho dia lazaiko azy hoe miaraka isika e. Dia avy eo aho mankany amin'ny mamanareo. Sady amin'izay koa mba milamina ny saiko dia tsy miafokafona intsony tsika rehefa hoe mba miaraka. Sa ahoana ozy izy elah ka? Ie, tena mety be izany ka. Izay nge hoa. Fa aleo amin'izay izany tsika mandeha mody f'efa hariva koa ny andro ka. Ah, ka ndao ary ko. Fa inona ary ity mahalasa saina an'ity zaza ity marina? Fa inona ity mahalasa saina anao ity ry Bema? Oay, mama. Nareo koa rangahy manaitra ka. Zany raha tsy taitra mafy mihitsy aho. Zay ange hoa no efa nolazaiko anao foana e. Efa hoe manambadia haingana hoa. Tsy azoko mihitsy nareo ry mama. Inona no idiran'ny fanambadiana amin'izany? Ka mba ialanao amin'izao fidororororo izao ko. Ka midorororo ahoana koa fa tsy azoko e? Ka mba mandiniha ianao tena fa efa tena miakatra any amin'ny lohanao ilay zavatra. Zavatra inona izany ry mama? Eesy e! Izany avy koa ko anontaniana. Sotroy aloha ilay ronono soja e! Tena tsy azoko mihitsy iny ramatoa iny marina a! Inona koa izao no idiran'ny ronono soja amin'izany? Ato ve ry mama a? Ato ihany aho fa mba ho aiza moa e? Za nga ohatranareo tsy hita hoe makaiza nefa mivoaka isak'izay mandeha izao. Sa efa mba misy boay miaraka amin'izato zanako vavy any? Zay indray mama sy le resaka. Mbola tsy misy an'izany hoa any mantsy amin'i mama. Sady za koa aza ange mbola tsy mieritreritra an'izany na dia kely aza. Ee, dia ataovy izay tianareo atao e! Za tsy mahateny intsony. Mety hanangana zaza ihany ny niafarako. Fa hanangana zaza ahoana koa e? Dray, ka nareo efa tsy hita ho antenaina ko. Sady ilaozy eo ihany fa ho hifotra eo ihany fa ataovy. Tsy azoko fa hifotra ahoana ry mama? Asio kavina ho any sofina e. Aleo aloha hijery an'ilay laoka any an-dakozia sao maheo fa tsy. azoko mihitsy koa izany. Fa angaha moa izaho mitevika ny asain'i mama hanao kavina? Aa, tena mba tsy azoko mihitsy koa izany marina a! Chut! Aleo aloha hakany amin'ny efitranoko dia avy eo manao raharaha ka. Tena tsy nahita izay natao loaka mihitsy aho marina. Tsy misy ohatran'ity raha navidy loaka ity mihitsy ny zavatra tsy reveko ka. Ny ahy nefa ravitoto ihany no tena mba voako ny mahandro azy ireny. Ireny manko tsy dia be kenonkenona be ko. Fa tsy flore ve ito avy niantsena ito e? Aleo rangahy tonga dia atao ny sera fa tsy. Manao ahoana Flore? Oay, manao ahoana Bema? Ary avy aiza izany? Avy aiza moa fa avy nijery zavatra tao an-tsena tao e. Hay! Dia mba inona moa ny zato nentin'i Bema avy any? Angaha nahita an'ilay zavatra notadiavina akory e? Fa ahoana Flore? Ahoana izay ry Bema? Ahoana ihany hoa ty le zavatra nolazaiko anao tamin'iny e? Hum? Zavatra inona moa izany? Le hoe za tia anao. Hay tokoa moa! Ka aleo ary aloha handinika ry Bema a! Tampoka be tamiko koa manko ilay iziko. Aleo amin'ny manaraka valiako e! Any an! Fa tampoka be ahoana akory Flora? Efa intelo anie za nilaza an'izany taminao e! Hay tokoa moa! Aleo ary handinika farany aho e! Dia rehefa mihaona amin'ny manaraka tsika valiako amin'izay. Tena marina an! Eny ho'a! Tena marina izany! Izay aloha ry Bema fa za mbola somary maika an! Eny ary e! Izay izany an! Mandra-peo an'i Flore! Mandra-peo an'i Bema! Tena efa ela mihitsy aho nikivy taminao ry Bema a! Tena za indray no kivy, marina e! Fa kivy amiko ahoana koa ianao ry mama a? Ka ianao mitrongy vao homana ity ko mba lehilahy ohatran'izao ihany ve rangahy? Fa mitrongy vao homana ahoana koa ry mama a? Tsia, za aza mitafy sy misakafo ara-dalàna ka mitrongy vao homana ahoana? Ka tsy izany ihany ange no ilazana hoe mitrongy vao homana ny olona iray e! Fa na ianao tsy mbola manao sipa ity aza efa ao anatin'izany. Tena mba ataovy matotra kosa ry mama a! Tena matotra ange aho miteny an'izany e! Sa tedavako ialahy? Ny anay aza ange vadina tolotra e! Tsy ny anareo izany fa tsy ny anay e! Za angaha tsy mba manan-tsafidy amin'i mama? Manan-tsafidy ko mbola mitrongy voaomana foana hatramin'izao. Ssy! Tena aleoko rangahy mandeha mivoaka any ivelany any fa mandreraka be koa miresaka amin'ity mama ity ka! Aiza ve rangahy dia tsy misy resaka hafa ankoatran'izany hoe vady vady izany foana. Ssy! Mahasorena mihitsy ianao ity ry mama a! Dia mba mijerijere any e! Ah, dia izay sy izay lesy ny antony niantsoako an'lah. Ataoko angamba fa tsy hanome tsiny ahy lah ry Bema. Tena tiako lesy Noro a. Aleoko tonga dia lazaina amin'lah zany. Za ve lesy moa hanome olana amin'izany a? Zarako aza mba elah ny valilahako. Na dia hoe ny zôda tsy mba havana. Dia ataon'lah aiza moa izany Niry? I Niry be ve lty? Ie. Aza mahalatsaka letsy ry Bema. Eny e, any izy any, mbola tsy miova. Ao, ao lesy sady sotroy any refa sy. Marina izany e. Hum. Fa hono marina hoa lesy ry Bainina e. Nanahoana ihany aloha ny an'lah sy Flora e? Efa pezy ve lty a? Angaha lesy hita fa vao miandry valiny e. Fa ahoana e? Ka mbola mieritreritra hono ikalako. Hay kosa, efa tsara aloha izany e. Mino kosa aloha fa tonga dia ok letsy io a. Sa hono ozy izy ialahy a? Sa tsy mpabolongam be nge lty iny e? Elah letsy aza mba mampime Ka marina izany ko. Enga anie letsy mba ho poince ka. An? Zay aloha e. Aa, ao lesy faranana ity revy ity dia ndao hiala fa efa hariva ity ny andro e. Marina letsy izany. Hariva sahady ity ny andro. Sady tsy tiako mihitsy lesy ilay vavan-dRabôfy rehefa taraiky fidiana. Mandreraka mihitsy. Tena norme rangahy zany film zany ah! Tena combat izy zany ah! Tony tena film milay fa tsy le film moramora ireny. Ary inona moa ny titre an'io film io teo? Ay volant tourne, za koa dia very tadidy. Tena matahotra zany hiteny amin'i mama ny zava-misy ka. Na aloha rangahy lazaina azy ihany ah. Dia izay alehany any alehany sady izany ihany ny zavatra notadiaviko. Tena tsy ankitsitsy mihitsy izy izany an! Von'ity kosa aloha ilay film cannibale ireny e! Mama! Mama! Azafady anie Mama e! Ah! Misy inona? Aza mifanadala mihitsy aloha raha resaka tsy misy dikany fa mbola milay be ity film ity a! Ka tsy izany anie ry Mama fa. Fa maninona? Hitan'i Mama bevoka aho. Ah! Bevoka? Fa bevoka ahoana? Ka tsy nahy anie ilay izy ry Mama e! Tena mifona aho ry Mama. Mifona aho. Loza marina. Fa hono hoa aloha misy rainy ve aloha ilay zaza sa tsy misy e? Misy rainy io ko. Ay, heveriko fa tsy misy manko. Saika ho any Jerosalema manko aho. Ary mangina amin'izay fa tsy hitako izay hitomaniana amin'izany. Atao ahoana tsy hanome tsiny anao aho. Fa na izany aza, ilaiko entinao mankaty izany rain-janaky ndry izany, ataovy tonga aty faran'izay haingana mihitsy. Eny re ry mama, aleo fa entiko aty amintsika izy. Ary lasa ndry mankany amin'ny efitrano-ndry any fa tsy hoe ny mijerijery an'io film io ao. Sa te hitovy amin'ireo ny zanakareo? Lasa hoa fa tsy misy hijereko film. Viva 98.8. Tena reraka aho izany ry Bema a! Aleo mihitsy aloha mba hijery toerana hipetrapetrahana tsika ka! Ndao eto fa eto ny malomaloka. Mety aminao eto? Ndao ary e! Aleo aho eto anoloanao eto no hipetraka e! Ao sokafy ny tongotrao. Tena loza ity marina. Tena mitady ho amin'ny doza ity famantaranandroko ity izany. Aleo aho hihemotra kely ihany ry Bema ka! Sady mba hiankina eo aminao fa tsy mahazo aina mihitsy aho izany. Hoe? Ary inona izany zavatra manindrona be ato aoriana ato izany ry Bema? Izay ara le efa nahiko marina. Ah, la, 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 lakile an-tranonay re izany e. An? Lakile? Fa lakile ahoana? Lakile an-tranonay hoa izany mantsy ianao ô. Hey! Fa ataonao inona aty izany lakile anareo izany ka? Nga tsy misy olona ao aminareo? Sady lakile koa ve dia. Ka mbola le lakile be anie nenay e! Hitanao ity lakile mikoritsana ity? Hay ve e! Eny tokoa, tena mbola le taloha be marina izy izany an! Saika ratsy iny an! Dia ahoana tokoa ilay resaka nataoko taminao iny ry Flora? Efa hoe za no ako. Mila makany aminay hono ianao raha tena tia ahy. Dia ahoana re izany e? Fa tena tsy maintsy makany aminareo mihitsy ve aho? Fa maninona anefa raha ampitondraiko anao ilay CV-ako e? Dia asehoanao amin'ireo ray aman-dreninao fotsiny? Fa ianao ve efa ho lasa adala e? Ko raha tsy hitady asa ko hoe CV. Aa! Aleo izany hijanona any amintsika raha tsy ho any ianao e. Fa angaha dia tsy maintsy misy fifanarahana ohatran'izany e? Izao ary no ndeha atao e! Aleo izaho mandeha mankany aminareo voalohany, dia izay ianao vao mandeha mankany aminay, mety aminao? Humm, eny e! Ianao no mandeha mankany aminay voalohany dia avy eo izany izaho mandeha mankany aminareo. Hay, raikitra ary izany e! An, dia andao amin'izay ry Bemy tsika hody ka! Efa hariva ny andro. Andeha hody sahady ve? Ie. Ndao ary hody e! Ahay efa ato ny vahinintsika. Ie, efa io izy ry mama. Manahoana tompoko ô? Salama tsara ry tovolahy a! Fa aza atao an'izany tompoko tompoko izany aloha rehefa miresaka amiko e! Tonga dia ataovy fotsiny aho hoe Mama Jeanne na i Mama dia efa milamina. Ah, fa hono hoa, iza aloha ny anaranao raha tsy mahadiso e? Zanak'iza, aiza no mipetraka, sy ny sisa e! Vita manko izay vao miditra amin'ny tena ritsoko isika. Hay e, Nary aloha izany ny anarako e! Dia zanak'i Dadakoto eny andrefan-tanàna aho. Dia eny amin'ny cannibale izay no mipetraka dia za ilay miaraka aminao ry zanakao. Hatreo aloha. Eny tompoko. Hono hoa, raha virgule ve ity Dadakoto lazainao amiko ity, ny anarana manko tamim-boanjo. Fa raha virgule ahoana koa ry mama? Fa tsy raha virgule le miatona tanana manao ohatran'izao ve ilay Dadakoto lazainareo Ravinato a? Ie, izy indrindra tompoko. Tena mba loza koa izany raha vavan'olona marina. Fa tena loza koa marina fa tena mampalahelo ilay zanak'olona. Tena tsy mahita lazaina ary marina. Afa-baraka mihitsy aho. Fa hono hoa. Eny tompoko. Tena tian'ilay kely ve aloha ilay noro zanako sa ahoana e? Sao manko dia hifanimba fotsiny nareo. Ny amin'izao manko raha tiana hateza ny fanambadiana dia mila amafisina ny tongom-pandriana. Ka aza atao fanahy manan-tsiny aho raha manontany an'izany a! Aa aza manahy ianao ry mama Zanina fa tena tiako no ry zanakao a! Tena tiako izy ka aina ny fetra re e! Aleo aloha mody mamono lolo fotsiny na dia zavatra efa notadiaviko aza ny hanan-jafikely. Hay, mazava izay. Ie. Fa inona moa ity zavatra nataonareo mialohan'ny fotoana ity ry Nary sy Noro a? Ekeko fa mifankatia nareo nefa toa mahamenatra ihany le zava-misy. Tena ifonana re ry mama Zanina fa tsy nahy nge le izy e! Tena ifonana e! Eny e! Tsy fotoana mifanomezan-tsiny intsony izao. Tsy nahy hoy nareo nefa atao ahoana e? Andriamanitra aza moa nanao ny zava-boary mbola misy ihany ny ana-tsy nahy, ny goavy tsy nahy, ny maika moa fa isika olombelona e! Ka izao ary izy roa a! Indrindra fa ianao ry Nary a! Mila miroso amin'ny raharaha nareo ka lazao ny ray aman-dreninao. Mazava aminao ve izay e? Ie, mazava izay ka. Aa, aza manahy ianao fa ampitaiko any amin'izy ireo izany ka. Sady efa nifandinika momba an'izany ihany koa manko izay nge e! Hay kosa! Ie. Aha, tsara kosa izany e. Fa mandehana aloha, alaovy ilay sakafo nokarakaraiko ho an'ny vahiny eo ry Noro a! Hay! Raha tsy lanonam-borontsiloza izy ity ka hoe ny akory betsaka ny kaly aroso vahiny tsy misy. Eny re ry mama, aleo ary fa alaiko vetivety e! Oaray, zao ve ianao ry Bema vao miditra ny trano a? Zay anie hoa no mahavoa anareo mitrongy vao homana itony e! Sa mbola taiza indray? Mama, aza averina amiko intsony izany resaka izany a! Tena tsy levon'ny vavoniko mihitsy. Sady avelao izany ho'a e! Misy resaka tiako atao amin'i mama izay mantsy ho'a. Resaka inona aloha izany e? Sady moramora aloha fa sao manaitra an'i Noro e! Efa matory manko izy ao. Ka tsy izany ry mama fa. Efa misy olona miaraka amiko izay any a! Ka manana fikasana ny hitondra azy aty aminao raha mety. Oay marina! Tena faly aho marina! Tena indroa nidiram-pahasoavana tahaka ny mpanjaka aho marina! Ny trondro azo, ny vatana voasasa, mba tsy hitenenako zavatra hafa. Tena faly aho marina. Dia rahoviana hono izany SPZ izany no entinao aty? O ry mama a! Fa inona koa izany lazainao izany e? Aza miteniteny foana ry mama a! Fa miteniteny foana ahoana koa e? Ka raha tsy miteniteny foana ve ianao hiteny an'izany io e? An? Tsy niteniteny foana aho fa ianao no tsy nahazo resaka. Ka inona koa izao no tianao holazaina amin'izany SPZ izany fa tsy azoko ka. Mba alefaso lavitra hoa ny fisainanao fa aza dia be maraka ny anaranao fa impiry aho no miteny anao foana SSP midika sila-panahy ny Z kosa zanako ka manome hoe sila-panahy ny zanako ka inona amin'izany no tsy azonao? Tsy hi! Mazava re izany a! Fa amin'ny alahady izy no entiko aty ka ahoana? Mety amin'i mama ve? Ok, mety izany e! Fa sao efa vonin'ny 591 koa aza aloha nareo e! Fa inona koa izany 591 ry mama? 591 a, midika hoe cinq minutes de plaisir. 9 mois de grossesse et un petit imbécile tombe sur la terre. Ay! Tena efa mivadika amin'ny sary adala mihitsy ity Mamy ity anie e! Aiza dia mahita an'izany fiterina jiolahim-bavy rehetrarehetra izany amin'izao taonanao izao? Oadray! Ianao no tsy maharaka revy amiko izany lazainao jiolahim-bavy? Izay efa miandry ny vinady vavy nga izany amin'ny lahady e! Aa tena tsy reveko mihitsy aloha ireny cause nataon'i mamanareo ireny ry Noro a! Ssy! Aiza ve rangaha ka hatramin'ny dadanay avy no tsy ahaizan'i Neny? Ssy! Efa hoe hifona na ho hafa lehilahy koa ka! Ny fitiavako an'lah lesy jerena a! Aza miasa saina amin'izay tenin'i mama izany a! Eny e! Fa na izany aza tokony mba mandinika ihany izy fa tena mandreraka sy. Ay, mba avelao amin'izay moa lesy izany resaka izany ho any ka! Aiza ve dia izany foana ny resaka natao teto izay! Aleo mba momba antsika indray no resahana sa ahoana hozy elah? Eny ary e! An! Dia ahoana izany ka? Ohatran'ny ho mazamazana ihany akia ity fikarakarana an'ity raharahanareo ity ry Noro a! Fa mazamazana ahoana koa ry mama? Ka ny loza anie akia na omby telo aza anie ka tsy ho ampy ho an'ireo havam-badin-dry e! Ory, fa tsy azoko hoe omby telo atao inona daholo? Dia inona no idiran'ny havam-badiko amin'izany izao? Izany mahavoa anareo ankizy ankehitriny rehefa miresaka, tsy mba mifantoka amin'ny zavatra lazain'ny olona. Ka tsy azoko ilay izy ko. Vavan'Nary izao no milaza fa eny amin'ny cannibale ry zareo no mipetraka. Izay no mahatonga milaza hoe na omby telo aza ve ho ampy? Ary izaho aza mino fa ry Nary izany an, taranak'ireo dernier monde du cannibale. Sady anontanio ihany aloha Nary hoe andrahoina ve ny anjara laokan-dry zareo sa ho avela manta amin'izao? Izaho manko efa manana hevitra hoe atokana ny laokan'ny fianakaviana avy ety amintsika dia atokany avy any amin-dry zareo, sa ahoana hozy ndry? Aza dia miteniteny foana re ry mama! Atokana ahoana koa e? Anaram-petak'ilay tanàna fotsiny ny hoe cannibale fa tsy arak'ilay film ireny akory ny olona eny. Sao izay no mahadiso hevitra anareo eo. Ay! Ary hono ary Noro? Efa milamina ve ny fanomanana ny fitafiana anareo roa kely amin'io raharaha io sa manao ahoana e? Ie, ny amin'izay indray aloha azo lazaina hoe milamina e. F'inona marina izany ny akanjo entin'i mama amin'io raharahanay io? Ny akanjoko ve? Ssy! Kalamina fotsiny ry e! Efa nisy akanjo nampanjairiko izay any an! Sady nataoko milay an! Ny ndry indray aza no ratsy, nataoko didy mananjary ilay izy! Na? Fa akanjo ohatry ny ahoana koa izany ry mama? Ssy! Aleo amin'io hitan-dry eo e! Ssy! Mama koa izany rangahy tena mahasosotra mihitsy ka! Fa tena tia zavatra lesy elah ry Bema ka. Fa ahoana ry mama? Atao inona daholo iny 46 be iny? Marina raha tsy ampli matanjaka be ve tsy higebona fotsiny iny? Tsy azoko. Ahoana letsy no anaovan'lah an'iny lanja basy caporal? Iny ve lesy tsy efa 80 kilos? Hum! Tena manaiky anao mihitsy aho ka. Hay ianao ty cinq tonnes mazaka cent tonnes ko. Fa ahoana izao no anaovana ny raharahanareo? Ampiarahana amin'ny raharahan'i Nary sy Noro ve sa ahoana? Tena gaga aminao mihitsy aho ry mama a! Aiza ve rangaha iandrasana ho hendry ianao izay indray vao manao an'ity teny tsy fatapantatra rehetrarehetra ity? Raha ny hevitra eroa aloha dia aleo ny anay ataonay mitokana fa tsy atambatambatra amin'ny an'ny hafa izany e! Fa hono tokoa ry mama? Ahoana izay? Inona tokoa moa izany ny atao amin'izany fanateram-bodondry izany e? Izay manko aloha izao no ataonay roa ko. Hitan'lah, zavatra betsaka no tokony homanina amin'izany toy ny hoe solomaso. Fa solomaso ahoana koa ry mama? Aza tapahana aloha ny teniko e! Ka tsy azoko e! Ny solomaso lazaiko eto an, tsy ilay solomaso eritreretinao fa ilay tapi-maso iny olona. Hay ve e! Ka tohizo ary ny fanazavanao dia aza asiana saritsarin-teny hafahafa ohatr'izany fa tsy azoko ka. Ka henoy tsara ary e! Reto ny zavatra homanina amin'izany, atao ao anaty valopy, tapi-maso, dom-baravarana, vaky lela, solombodiondry. Sakelika fito. Izay ihany ve sa mbola misy hafa ka? Ohatran'ny mbola misy fa izay ihany aloha no tadidiko e. Fa miankina amin'ilay fomba avy any amin'ilay zatovovavy ihany io. Fa ny ankoatr'izay angamba an. Inona ry mama? Hono hoa. Efa nanana sipa angaha Flora taloha? Ie, efa nanana izy fa tsy azoko hoe inona koa nefa no idiran'izany fanontaniana izany ka. Esy e! Mila manome solon-tsavony ho an'ilay sipany taloha koa izany ialahy ko. Miampy indray izany ilay valopy. Oadray! Fa manome solon-tsavony an'ilay bandy ahoana ry mama? Vao mainka tsy mazava amiko. Za angaha atao hiantoka savony lamba sasany ka? Ee, dia eo ianao izany e! Hita fa andro efa alin'ny tiako mbola tsy mazava ihany. Tsara mandry ianao e! Tena mba reny inona re ty e? Efa lehibe indray vao manondrana marina a! Aleo tokoa aloha mandeha matory fa tsy. Viva 98.8. Vita ihany iny ny vodiondrin'i Narisinoro na dia somary mazamazana aza fa tena tsy reveko dia levikin'ny levinaty vaviko ity. Aiza ve rangako izy indray no miseho milay ato an-tanàna ato. Ary andao fa aleo fa ataoko ny fanaovana azy iny kalaketapotsy iny. Aiza ve rangahy ny an'ny olona hoe raha tiana mivady ny rafozana no tsinjovy mandeha, ny mikala ratsy ny mifanohitra amin'izany no ataony. Aleo aloha anao ihany fa mbola tsy mahalala an'i mama Jeanne angaha? Fa ny tena tsy nampoiziko dia ity izy tsy milaza ny marina rehefa mijery. Aleo aloha andeha hamangy an'i Nora, ohatran'ny hoe lasa any amin'ilay zanako any izy. Sady mila mandalo ihany aho mijery azy sao efa ho teraka. Andray akia, tena mahafinaritra be akia aty aminareo aty ry Noro a! Jereo ireto fanaka, tena hoe milay e! Aiza koa ry mama fa aza dia be filaza eo a! Tena kozy izany e! Tena tsy nampoiziko ohatran'izao mihitsy. Hay ve ra virgule mba semi mpanakarena ohatran'izao ihany e! Mba moramora koa ry mama ity vavanareo fa sao misy maheno eo izany a! Ka marina anie izany e! Ary hono aho, fa angaha tsy misy olona ato aminareo ato? Tsy misy olona re ato fa lasa nisy nalehany izy mianaka dia za rery ny ato. Hay! Koa raha teraka rery ato dia ahoana? Efa misy telephone re io ry mama a! Miantso an'i Nary fotsiny aho raha vao mitady hafahafa eo. Hay e! Fa hono hoa, angaha mbola tsy misy masaka ato? Tena efa mitady hanina ilay biby fiompiko ao an-kiboko ato a! Sa mbola tsy namasaka ndry e? Efa misy masaka ry ao ry mama a! Aleo ary aloha andoharako sakafo vetivety nareo raha noana e! Eh! Tena noana a! Ianao moa ity tsy hita hoe voky sa noana amin'ity kibo be anao ity? Nareo kosa! Mba ataovy misimisy akia ilay kaly ry zanako a! Eny re a! Dia izay sy izay ry Flora ny zava-nisy tany a! Eh, tena mampalahelo izy raha izany. Nefa atao ahoana moa fa izay ilay fiainana e! An! Dia inona moa izany ry mama no atao amin'izany? Oadray! Fa inona ahoana fa mandeha mamangy izany ko! Mba mila manao adidy ry kala fa ny adidy tsy an'irony mitarina a! Sady tedavy tena tsy misy mpamangy angaha raha efa fin d'abonnement? Za anie efa kely sisa dia vita fa nareo mbola sokan'alina e! Hay, aleo ary fa ho lazaiko an'izay Bema rehefa tonga e! Dia amin'ny firy izany no fotoana andehanana hamangy? Aleo mihitsy rehefa le maizimaizina iny e! Eo ho eo amin'ny amin'ny 7000 eo izany dia eo amin'ny tsena manga ny fotoana dia tondraha fa mangina fa sao za indray no hiterana amin'izany eo a! Eny re ry mama a! Izay izany fa rahariva e! Dia izay tonga aloha miandry eo e! Za efa hainareo ihany, za manko mbola andeha hampilaza amin'i Noro sy Nary amin'izay mba grand complet isika mandeha mankany. Zay fa lasa e! Fa saika adinoko, nilaza manjo ny nalehiko taty fa. Ny antsika sy ndry mbola tantara hafa mihitsy an! Efa voaraiko ny tatitra fa andeha aho aloha fa ny gasy tsy miady amam-paty fa mbola ho avy ny fiverenako. Efa ho torintsika izao fa iza izany no mitondra fitenenana amintsika ka? Za manko tsy mahay miteny. Eny tokoa! Iza amintsika tokoa no mahay? Sa mahay nary? Aa! Tsy mahay aho ah! Fa atahorako aza izany efa tsy haiko intsony ko! Marina e! Dia ahoana izany ry mama? Ssy! Milamina fotsiny ry e! Efa miomana amin'izany ange ahy e! Ohatra e! Fa inona iny ry mama? JBL lesy ito ah! Fa ataonao inona iny JBL iny e? Aza mikoropaka aloha fa hitanareo ato anatin'ity JBL ity e! Efa misy audio famangiana manjo ka rehefa tonga ao isika dia ity fotsiny no alefa dia vita. Humm tena tsy mety izany ry mama a! Tsy mety izany. Angaha dia tsy mba mahay na dia hoe tsotsotra fotsiny aza e! Hita hoa! Na ny handefa an'iny ao aza ve tsy hamenatr'olona? Sady raha sanatria zavatra hafa indray no mandeha ao dia ahoana? Ssy! Moramora hoa! Reny fa mivoaka ilay olona tao. Ao, ao, mandrosoa e, mandrosoa. Akory aby ianareo tompoko. Ndreto izahay tompoko. Tonga mamangy ny fahoriana tompoko. Eh, misaotra indrindra tompoko. Amin'izao fahalasana an'izao havana izao dia tianay ny mba mampahafantatra anareo fianakaviana fa ananako vola io maty io. Nefa na dia izany aza tsy sanatria akory tonga hitaky ny trosanay aty amin'io maty io na dia ananako vola aza izy. Fa mino kosa aho anefa indray andro any fa rehefa tafahoana any an-danitra any izay dia omeny ny volako satria ety an-tany tahaky ny any an-danitra. Tsapanay tokoa anefa fa mafy izany fisarahana aman'aina izany. Koa tonga izay hanao tanana miara-mandray, soroka miara-milanja ary fo miara-misento aminareo. Tsy hamela anareo toy ny vato latsaka an-kady izahay fa toy ny si, sil, sil. Oadray, fa inona iny latsaka iny e? Loza marina, inona re ity ry lanitro a? Ooh, latsaka marina ilay ato anatin'ilay ranomasina. Tena loza ity marina, ary baraka marina. Ah, zany marina raha tsy nanala baraka mihitsy ity mamy ity ka. Angaha tsy nisy ankoatran'iny mihitsy tao fa zavatra manala baraka toy ireny nanaovany e? Sady zay indray manao famangiana ny olona manan-trosa amin'ny maty. Angaha dia tsy mba azony resahana izany rehefa voalevina izy e? Tena nanongo tena mihitsy aho teo marina a! Hah! Za aloha dia tena nahatsiaro menatra mihitsy e! Aiza ve ka fahoriana ny naleha dia fihomezana ny hita tany. Taolana kosa aloha raha nify ka tsy maintsy mihomehy e! Zany aloha eo ihany fa le fomba nandraisan'i mama azy mihitsy ange no tena nahalatsaka be anah tamin'iny. Aa, za ve ry Nary dia mbola mampimehy anao ihany an? Shii, tsy misy irarahiko an'izany e, na hikiakakaka aza nareo, sady tsy hitako izay olana amin'ireny. Fa tsy misy olana ahoana akory mama? Ireny ve dia tsy olana aminao ka? Zavatra fahafaham-baraka anie ireny e! Tsy misy olana ho ahy izany mantsy anao e! Isika aza no tokony hisaorany ko! Fa tokony hisaorany ahoana koa fa tsy azoko e! Ka ry zareo niatoka faty dia za niatoka ny fimehezana ko! Tsy mba hitanareo miramirana daholo ary ve izy mianakavy taorianan'ireny zavatra niseho ireny e! Ary hono ary zareo e! Ohatry ny tsy nahita an'i Flora nanolotra an'ilay vola famakiana ange za teo e! An! Eny tokoa! Ka za mihitsy no voasaiko holazaiko aminareo fa Tsy voatolotra ange ilay izy noho ireny zava-nisy ireny e! Nialana tao mantsy ny nahamaika ahy dia tsy voatolotra ilay iziko. Ah! Dia atao ahoana izany ity? Mandehana terrain iny! Angaha re ny azo entina mody? Sa za indray no irin-tena ho faty na dia ireny aza ny fôkasiko? Tsia kosa ry mama a! Za aloha tsy hanaritra an'ito agny e! Mba marina e! Sa terin'i Nary agny? Dray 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 dray. Ah za kosa aloha dia tsy miditra amin'izany ah, tena miala ah. Aleo fa alefako mobile money eny Benja zanany e. Misy numéro any manko aty. Ka zay fa andao samy hamonjy fodiana aloha. Andao haingakaingana e. Misaotra antsika rehetra rehetra aloha na izany aza e. Hita ho ako. Asa izay izay mba fihetseham-pon'i Noro raha maheno an'izany vaovao izany ko. Hum. 98.8. Ahoana? Efa teraka ve ry Nary a? Eh, efa teraka fa ao midira e. Efa afaka mijery azy hozy izy ny dokotera. Hay! Ary eo hidirako fa maika hijery izany zafikeliko izany aho. Ah! Efa manao ahoana akia ndry ry Noro a? Efa tsy dia maninona re ary mama a! Hay kosa! Ary aiza ny zazakely? Ty re izy ry mama a! Ndana mankany amin'i bebe? Shh! Aza dia miteniteny foana fa samy bebe anie za sy ty zaza ty e! Ny fitenenana amin'izao manko efa manahirana mihitsy e! Aizako, na zaza, na vavy antitra, na sipan-dry zalahy dia bebe avokoa. Aiza, avia aty amin'i bebe an! Oadray marina! Misy inona ry mama a? Eny hoa fa misy inona e an? Ka ilay zaza. Maninona ny zanako ry mama? Toa mainty be ity izy. Marina raha tsy zaza natao tamin'ny maizim-bolana ity izy. Ah, ito ny zanakareo raiso. Iza ao amin'ny fianakaviantsika no mitovy loko amin'io zaza io? Eny na dia hoe black izy beautiful aza toa mahagaga ihany an! Andray kosa ry mama, fa maninona ny zanakay no ataonao an'izany? Fa za angaha maninona fa amin'ny manaraka re mba mijereva ihany almanaka a! Shii, mba vazivazin'i mama akia izany fa eo ndry dia mitady hitomany eo. Tena izy izany ko vazivazy tena ahoana e! Dia izao koa, dia omeko anao ny mahereza ry Nary amin'izao fifadian-kanina lehibe ataonao izao a! Odry, fa fifadian-kanina ahoana koa izany ry mama a? Tsy azoko. Oay, marina, mifady hena e! Na anontanio an-dRasazy avy eo raha mbola tsy azo hoe ahoana izany fifadian-kanina izany dia ho azavainy aminao a! Lasa nivavaka angamba Mary Flora sa lasa aiza? Ie, lasa nandeha nivavaka izy. Raha ny ora nialany teo aza efa tokony hirava ny fiangonana an! Fa ahoana, misy ilavanao azy angaha? Ie, misy zavatra ilaivako azy dia izay no itadiavako azy ko! Sady ilaiko maika mihitsy izy. Ohatra e! Fa angaha ny ravazady ny fiangonana no tonga sahady tianareo? Eny tokoa ah! Fa nisy inona tany ry mama? Tena mahatsiravina Zany ara tsy afa-baraka tanteraka mihitsy fa za tsy mahay miaina. Fa iza no tsy mahay miaina any e, dia vazaha ahoana koa? Toa tsy misy azonay mihitsy anie ny zavatra lazain'i Mamy e! Zany ve dia tsy azonao e! Mety avy amin'izany vazaha izany no nahatezitra azy. Ka tsy azoko hoe fa angaha mama tsy nandeha nivavaka tany am-piangonana ka? Ka avy any am-piangonana mihitsy no nahasorena ahy raha izany no tsy azonao ry Bema a! Ka inona tany am-piangonana no nahatezitra an'i Mamy e? Hitanareo an! Misy vazaha mpitondra fivavahana izay ao an! Vao tonga avy any an-dafy. Ao am-piangonana ao an! Izy anefa mbola tsy dia mahay teny gasy tsara nefa. Nefa naninona ry mama? Nefa namaky teny tao am-piangonana izy. Ny tena anefany an, hainareo ihany fa mba lohandohan'ny mpisorona ao am-piangonana ao ihany. Dia mbola tsy azoko aloha hoe inona ny idiran'ilay vazaha amin'ilay mahatezitra an'i mama hatreto e! Ka eo indrindra isika izao e! Hitanareo, zavatra novakiany dia ilay ao amin'ny Jenezy na Genesisy toko faha, toko faha firy moa ilay izy iny fa tsy tadidiko e! Fa ilay hoe rehefa hitany fa tsara izany an, dia nasiany maraina dia nasiany ny hariva. Dia maninona anefa izany ka? Ssy! Aoka izany ho any fa ny tena mahatezitra ahy dia ny hoe rehefa tsy may dia tokony tsy mamaky. Tsy hainy akory ny namaky an'ilay hoe izany dia lasa izanona. Izany raha tsy taty amiko daholo ny mason'ny olona. Angaha? Loza marina. Fa inona koa no mampime anao amin'izany e? Izany ve dia tsy takatrao e? Hum, tsy mba andeha hivavaka intsony mihitsy aho na maty aza. Aza entinao ny fatiko fa za mahatsiravina. Avelao mihitsy aloha haka saina kely fa tsy. Hay tonga ianao? Ie, fa ahoana ry mama? Misy ilanao anah nga? Aa, tsy dia hoe misy ilavako anao fa mba misy zavatra anontaniako anao fotsiny e. Hoe ahoana ry mama? Tsy izany hoa ry Bema fa i Noro sy Nary izao efa nitoko zaza ray. Fa ianao sy Flora ahoana ihany e? Fa inona anefa no mahamaika an'i mama an'izany e? Ka sao manko ianao toa an'ilay mpiandry ondry izay ko? Sa efa henonao ilay tantaran'ilay mpiandry ondry? Ie, ilay mpiandry ondry tsara. Hay! Fa ilay mpiandry ondry holazaiko anao eto an, tsy haiko na mpiandry ondry tsara na tsia, fa anjaranao ny mamakafaka. Ka tantarao ary aloha henoina ny tantaran'ilay mpiandry ondry e! Henoy tsara ary an! Indray andro hono nisy tovovavy anankiray an, latsaka tao anaty lavaka tsy dia lavitra ny fiandrasan'ilay tovolahy ondry. Rehefa nandeha anefa ny ora sy ny fotoana dia nihahariva ihany ny andro. Tsy mbola sahy niantso an'ilay mpiandry ondry anefa ilay zatovovavy. Hum, dia naninona ka? Fa nahoana hoy ianao? Hum. Satria nahita ilay fihetsik'ilay tovolahy teo am-piandrasan'ondry izy ka natahotra. Fa naninona ny fihetsik'ilay mpiandry ondry ry mama? Satria variana ilay tovovavy fa nisy ondry iray nenjehin'ilay mpiandry ondry foana ka teo no mipetraka ny tahotr'ilay tovovavy. Izany? Dia ahoana izany nahafahan'ilay tovovavy tao anatin'ilay lavaka raha izany no izy ka? Ka eo indrindra isika izao e! Nanapa-kevitra ihany anefa ilay tovovavy sao maty ao anaty lavaka ao. Ka n'inon'inona hiseho dia niantso an'ilay mpiandry ondry ihany izy ka nakarin'ilay mpiandry ondry tao anatin'iny lavaka iny. Hay kosa! Tena mpiandry ondry tsara tokoa ilay mpiandry ondry raha izany ko! Ie, mety izay tokoa angaha! Hoy mantsy ilay tovovavy rehefa tafakatra tao anatin'ilay lavaka izy, rehefa nisaotra an'ilay mpiandry ondry hoe, Misaotra anao aho tamin'ny nanavotanao ahy, ka n'inon'inona tianao aho dia tanterahako avokoa, eny fa na hafoiko hatramin'ny tenako aza. Angaha ry mama? Dia, dia ahoana hoy ilay mpiandry ondry ka? Ka hoy ny navalin'ilay mpiandry ondry hoe, Hay, raha izany aza dia tazomy ary ity ondry ity. Ahoana tsara? Efa hoe izany hoa fa tsy haiko na mpiandry ondry tsara na ahoana ny fandraisanao azy na ahoana e. Humm! Na izaho be amin'ity aza ve hanao an'izany mpiandry ondry izany ry mama? Tena aleontsika ary be ma hitady trano ka. Tsy azoko fa hitady trano ahoana e? Dia trano atao inona koa izao izany ka? Trano hifindrantsika izany ko. Fa hifindra ahoana fa vao mainka maizina amiko e? Misy olana angaha? Ie, misy olana mihitsy. Sady za tena efa leo be an'le ataon'i mamanareo. Fa i mama manao inona anao ka? Ataoko angamba fa toa mifanaraka tsara ihany anie nareo mianaka e! Mts, mifanaraka angaha? Mody eo imasonao fotsiny izy no manao an'ireny fihetsika ireny. Rehefa mandeha miasa ianao dia ataony ohatran'ireny ireny aho. Vavy izany an! Humm, tena aleo ary Bema a! Zany an! Inona koa ary izany zavatra ataon'i Mamy izany? Aleo fa teneniko izy raha izany e! Fa tsika tsy miala ato izany. Sady ato anie tsika tsy mandoa hofantrano e! Eny e, aleo fa resahako izy dia mifindra ao amin'ilay trano ao ambadika ao tsika sy ianao e! Hey! Raha izay moa no fantatrao fa mety tsy maninona fa aza tenenina ary izy e! Sao miampy eo indray ny tsy fitiavany ahy. Aleo ihany amin'izao. Ka tsy mety izany fa aleo fa teneniko izy e! Izay fa andeha hiasa aloha aho e! Mazotoa eo ny malalako. Eny ary e! Mazotoa koa elah. Azafady kely ry mama fa mba misy resaka kely ataoko aminao vetivety e. Resaka inona indray aloha izany e? Raha resaka mampivotivoty loha tonga dia ajanony an! Aa ka resaka mahasoa antsika anie izany ry mama e. Angaha ho any Miami angaha isika ry Bema? Hum, tsy resaka Miami izany ka. Momba ny fifandraisanao sy Flora no tiako ho resahana re ry mama. Mitaraina amiko mantsy izy fa anovanao toetra tsy zaka hono. Dia izay ny antony mahatonga ana hanontany anao hoe misy olana angaha ianareo mianaka ka? Olana? Hum. Raha izaho aloha tsy manan'olana amin'ny vadinao e! Fa izy no tsy haiko raha manan'olana amiko. Ka inona fotsiny ary no mahatonga anazy mitaraina be amiko ka? Odry, ny hadalany angambako. Ka efa nanontany azy ako, efa nanontany azy aho fa Ianao hono no manana olana aminazy fa tsy izy? Hay kosa! Raha izany no tadiaviny dia aleo fa ho avy amin'ny angady sy ny harona aho. Ary tsy mila anao misoka-bava mamaly ahy eo intsony. Lasa ianao! Lasa ianao mandeha any. Dia asaovy miomana ny vadinao fa hahita an'izany mama-zanona retour en force izany izy. Ary ho avy toy ny mpangalatra. Viva 98.8. Zay akia malala fa lasa a. Ay, mazotoa dia bonne journée lah. Iny fa lasa niasa Bema. Aleo fa tafihako ao amin'izay kala ketapotsy io. Oadray, ary aiza moa ilay bandaogo teo? Hay ito. Ary aleo afatotra amin'ny lozin'ny tanana ireto. Zay, lasa izao. Orina ketapotsy ity a! Mivoaha tena tao! Haingana sa ho loharako ao ny tediavin-tena? Fa izaho koa ary izao olona tsy mahalala fomba manotrokotroka varavarana mafy be izao e! Sady amin'ity andro vao maraina be ity ve rangahy dia milady ety am-baravaran'olona ity? Hum, aleo mihitsy hivoahako any izao ka! Fa mba iza koa izao olona tsy mahay mihaino izao e? Ah, hay ve tena tao ihany e! Heveriko fa tsy sahy manko. Ka ahoana? Efa nikotrana tsara a! Ka ahoana, tairo amin'izay ary! Izay ho eto tena fa tsy matahotra ary ty a! Ohatray, hay ve mamy ty e! Mba mahalalà menatr'olona ry mama a! Mba jereo anie ty paozinareo miaraka amin'ity short kely ty e! Sady za tsy hanala baraka tena hiady aminao eo e! Za zy mama mama tena eo a! Sady inona koa no mampiomehy tena? Zao ry ty no antsoina hoe tenue de combat a! Sady efa ela loatra zay fa tonga de tairo ty a! Reketiny ty! Iny ary fa tazo! Direct iny! Maty aho mama! Hay! Jereo fa vaky mihitsy ny oroko! Tsy mba hanaiky an'izao kosa a! Mbola aiza e! Ka ahoana? Mbola tsy ampy angaha? Izay indray ary ny manaraka, tatazo! Ay, marary aho e! Tena mafy taolana be ilay anti-bavy ity an! Sa izany tokoa ilay hoe taolan'antitra? Hostile ao amin'ny banky ary izany dia efa izao sahady ny mahazo tena. Mainka fa raha maha-hotahiana ampiasaiko teo dia angamba tena dia mihinana ilay tsy nolazaiko teo. Sh! Angaha tsy ahitena ilay hoe Atsinanan'Iarivo na hoe Alasora fa manao amiko koa tsy moramora e! Ka ahoana? Mitsangàna e! Ohatra e! Ary aiza ny telefaoniko? Tena adinoko any an-trano indray ilay izy teo. Hum, andraso alaiko any vetivety ka. Nefa anie ahy ka efa lasa lavitra ihany e. Dia ahoana re ny ataoko e? Aleo rangahy alaiko fa hiantso amin'iny patron avy eo ka sao hampisy olana. Tena na inona kosa aza tsy maintsy hamaly aho ka. Na rafozako aza io. Sady efa ela koa rangahy nendrasako an'io ah. Aleo tonga dia bataiko dia tolomiko avy hatrany. Izany koa ary mivaly tatazo e! Kay! Maty ary razako any am-pasana. Tena tonga dia nitolominy aho marina. Ay, maty, maty havalahako. An, ka ahoana mbola sahy? Zany ny aina ka te hanao amiko io. Voahataka indray mandeha ve ny ahy dia efa KO sahady? Fa misy inona ary toa feno olona mitangorona be eto an-tokotaninay izany? Fa, fa, fa tsy i Mama sy i Flora ve ireo mifampitoly ireo? Ah, aleo sarahana haingana. Ô ry Flora, fa ino ty ataonareo ty e? Misaraha nareo fa aza mamela ty ohatran'io. Ô Flora! Efa ela amin'ny endrasako an'io. Esory Bema fa maty ah! Ay, tsy misy miala. Tsy eo, tsy eo e! Kay! Kay, kay! Fa dia inona loatra reto ny zava-nisy taty no mampikaikaika mafy mama ohatr'izao a? Fa angaha tsy mba afaka nandefitra mihitsy kosa ndry ry Flora? Fa ny tena mahavariana ahy dia nahavaky ny vavan'i Flora sy ny orony ohatr'izao nge tena mahagaga mihitsy ko! Ka reny efa nolazaiko anareo ireny ny zava-nisy teto e! Ry zareo efa nifampitolona teo za tonga. Tena mahamenatra mihitsy ka! Aiza ve rangahy dia vinanto sy rafozana mifamono sy mifandratra ohatran'izao. Sady amin'izay ry mama mbola miaraka amin'ity fehiloha sy short kely ity nefa ny feanao efa mihena toy ny fean'antitra ihany. Mba moramora kely ity vavy e! Fy anie io rankizy taloha e! Sady raha tsy nandray tolona anie ilay ikala ketaposy io tsy naharesy ahy izany mihitsy e! Tena mizaka ny tseran'ny aina ny zanako raha ireny ny lanjan'ny ketapotsy io raha raha mba sendra lavo ambaniny iny. Ohatran'ireny azoko sary an-tsaina ireny mihitsy. Za anie ry reto tsy nieritreritra ny hiady taminy mihitsy fa iza no nangarom-biby an-davaka e! Ka na dia izany kosa aza akia, sao mba hakana mpanotra aloha mama e! Aa! Aza mitady mpanotra izany fa aleo amin'izao e! Efa misy an'ilay menaka mahagaga ireny, ilay mety hanorana, mety hanosorana ireny vidiana fa izay dia milamina io e! Tena tsy mba nanaovan'ireto ankizy kalo milay mihitsy aho marina a! Aleo fa hitako ny fika. Aiza ny tsikiropaka eo reo e! Aleo dia tonga dia atomboko izao ny film fa sao lasa eo ihany reo. Mody à zéro reto dia taitra reo. Fa fa inona izany zavatra any an-jery izany an? Eny tokoa, aleo aloha jereko vetivety hoe. Andriamanitra ô! Vonjeo ry reto a! Fa misy inona? Fa misy inona? Misy inona? Inona ny ao ry Flora a? Jereo! Jereo! Mamy mifandrafandra be tsy mihetsika io! Ao e, ao e, ao e aloha! Koseo ny tanany e! Koseo ny tanany dia koseo koa ny tongony e! Haingana e! Koseo! Haingana haingana e! Aa, akora manitra haingana aloha ry Flora, haingana! Koseo haingana haingana e! Ty le ranomanitra e! Mama! Mama hoa fa maninona hoa mama! Hum, mba mangina aloha ry Noro fa tsy maninona izy e! Vandravandra be ve mama? Iny kosa eny fa nahatsiaro tena. Aza takomana be ohatran'io izy fa lasa sempotra fa mba asio rivotra kely e! Io, io tazako mitsena io dadanareo rankizy a! Maninona mama, maninona? Io tazako ihany koa Bob Marley sy Lucky Dube. Ohatra. Dia io ihany koa zoky zokibe Pierre miaraka amin'ny lakile manokatra an'ilay vavahady hidirako. Fa inona daholo ary izany tenenin'i mama izany e? Efa tonga ny fotoana andehanako. Aiza ny zafikely ataoko veloma farany e? Mama, aza manao an'io moa ry mama. Dia avelanao irery eto ve izay? Aleo mody tsy mahatsiaro tena indray aloha. Io! Io! Io fa tsy mahatsiaro tena indray ry reto a! Naninona ary mama? Sanatria ve e? Mama! Ao indray hoe? Aa, mbola ohatran'ny mitepoka. Ako afokasika indray aloha e, haingana. Dray, dray, dray. Afokasika ahoana? Oh, aleo mody taitra haingana fa ny oron'iza no main'ny afokasika ao. Dia ito ilay afokasika ry reto a. Sady kiseho haingana ihany aloha e. Haingana re ry be Iny fa nahatsiaro tena. Kopakopa kely haingana haingana e. Haingana ry Nary a! Fa, fa aiza izany? Ato an-trano. Kay, omeo rano aho hosotroiko. Rano? Omeo rano hono kia. Ndraso, ndraso hisotro rano mama, alaiko vetivety. Efa tsy maninona ve mama izay? Sa inona ny zavatra tian'i mama hohanina? Izay ilay feo efa nandrasako efa ela. Eny tokoa e! Sao dia ohatra hoe misy zavatra tian'i mama na sakafo ohatra hohanina e? An? Inona ry mama? Lazao fa hovidianay anie e! Ao aloha somary areniko kely ianao. Ao. Zay. Ny tiako hohanina zao dia. Eny ry mama. Ohatran'ny hoe ron'akoho gasy vetiny dia asiana kitozatoza kely na nofonofon-kena kely sy saladilady kely dia jus jus kely e. Zay zany reto no mba tiany hohanina. Alefa hovidiana sy hokarakarana vetivety izay ry mama a! Dia mba asio zavatra hosotroinareo sy hohaninareo hiaraka amin'ny faly amin'izao saika nahalasa azy izao e! Eny re ry mama. Aa eo aloha noro noro mijerijery an'i mama fa zay telo andeha hiantsena vetivety izay a! Nareo ve reto mba mahatsapa ny zavatra tsapako? Ny amin'inona izany ry Flora? Eny tokoa, ny amin'inona akia izany a? Ny amin'inona moa fa tia mama manao comédie ity e! Fa manao comédie ahoana koa ry Flora fa tsy azoko? Ka izy mody marary io ko! Marina fa nisy ny fifamaliana sy ny fifampikasihan-tanana fa tsy tokony ohatran'ireny ny fiantraikany. Humm eh zay aloha dia marina e! Ka na za koa aza ange mba nahita an'ireny fihetsiny ireny e! Nefa tsy azoko hoe inona izany no mahatonga azy nanao ohatr'ireny ka a! Ka inona moa izany f'efa may lehibe izy ko! Sady atao ahoana koa fa tsy afaky ny hanome tsiny azy mihitsy tsika. Fa raha ireny kosa aloha mbola averina dia avelako eo izy e! Ohatran'ny mitady hatao mifanao manko ilay iziko. Tsia, aleo izany ho any fa aleo ilay zavatra tokony ho vidiana vidiana. Hein, ka andao ary e! Kay! Kay! Fa maninona ary aho izany? Ohatry ny fanina be izany aho sa miakatra ve ny tosi-drako e? Kay! Kay! Tena tsy zakako intsony izy izany ka! Ô rankizy a! Ô rankizy a! Fa nankaiza koa ary ireny toa tsy misy mamaly mihitsy? Bema! Flora! Marary aho mba vonjeo re rankizy a! Fa inona izany ry Flora? Ohatran'ny misy zavatra mianjera anie ao an-trano izany e! Sady ohatran'ny naheno an'i mama niantsoantso mihitsy aho teo. Shii! Ny anao koa izany avy dia esanao saina. Mama ve vaovao aminao e? Fika indray izao izany. Mandehana ihany aloha mba jereo fa misy mahazo an'azy ao e! Aa aza mba mifanadala re ry Bema a! Sady za koa manao zavatra ka! Ka za koa anie mba manao zavatra e! Sady aiza zao le interrupteur napetrako teo ka hein? Eh! Adinoko any amin'ny efitranon'i mama angamba le izy fa aleo alehako any aloha ka! Flora! Avia haingana ianao e! Flora! Avia hoa ampio hamonjy an'i mama e! Fa misy inona ry Bema a? Oay! Fa maninona i mama? Tsy haiko ry ry Flora fa miantsoa taxi aloha hitondrana azy any amin'ny dokotera. Haingana ianao e! Ie, eny ary e! Viva 98.8. Efa azoko daholo aloha izay ny ankamaroan'ny entana novidiako fa inona moa izany sisa no mbola tsy azoko? Ah, izay efa tsaroako. Oay marina, camion be izy izany. Oay marina, fatina bisikileta kay. Le hazavaniny ity manaitra fotsiny. Aiza moa tena nomen'Andriamanitra moto na tomobile fa vao mainka fatina bisikileta iny aza ny atena efa mampihorohoro olona mi-klaxon. Enga anie ho vaky pneu an'le loha any tena iny. Aleo amin'izay eto ny vidin'ilay zavatra. Inona moa ilay izy teo fa tena tsy tadidiko io. Ah, tsy tadidiko mihitsy nony nataon'ilay hazavanina iny. Ahoana ny anao izay ramose? Mba ataovy hanitra fraise ne azafady e. Ty ary, misaotra tompoko. Soa ihany fa nisy an'ilay rangahy niantsena teo iny fa raha tsy izany tsy tadidiko ilay zavatra hovidiana marina. Ary inona ny atao any ramama? Ah, mba anaovy anankiray ohatran'ilay vidian'ilay rangahy iny teo aho azafady e. Fa ramatoa ahoana koa ary ty marina? Aiza ve ko olona efa loajafy toa izao dia mbola mividy an'itony ihany? Ty ramama! Misaotra. Fa angaha moa tsy hoe amin'ny tavoahangy kely ilay izy fa tsy ohatran'ny ohatran'ny hafahafa izany no misy azy? Ssss. Aleo aloha atao anaty harona dia any an-trano izy avy eo. Fa inona hono izany no antony nampiantsoan'i mama antsika e? Hein? Dia tsy haiko mihitsy lesy e! Na zay koa aza mba te hanontany anareo hoe fa misy inona indray sa niady indray Flora sy mama? Eny tokoa an! Tsy misy an'izany moa ry Flora ô! Efa zanaka sy ray aman-dreny isika sy ianao izao ô! Humm! Marina mihitsy izany voalazan'i Mama Jeanne izany. Mba izahay ahay, aiza koa dia ny vadiko foana no mahazo tsiny. Ah, fa hono ary Mama, inona izany ny anton'izao efa hampiantsoana anay izao ka? Ohatran'ny tsy misy mahalala ny tena antony avokoa manko izay rehetra ireto ko an! Ka na izahay mifanila trano eto anie ka tsy mahalala n'inon'inona mihitsy e! Dia inona fotsiny izany? Sa kosa misy dada vaovao any ho any? Aza dia miteniteny foana retsy a! Na izao taonako izao ihany aza ve dia mbola hanao an'izany ihany? Ka izao ary e! Samia mahazo toerana daholo ary aloha fa misy zava-dehibe holazaiko anareo. Dia izay sy izay ry reto no antony nampivoriako anareo a! Maro ny zavatra tsapako eo amin'ny toerana misy ahy. Ka izany no antony andraisako fanapahan-kevitra lehibe a! Mba hiova amin'ny toetra mendrika tena ho renim-pianakaviana, hijoro ho tena ho mama Jeanne. Zany ve ry mama? Eny tokoa an! Aleo asiantsika tehaka aloha izany e! Oe! Aleo hisy tehaka mihitsy an! Ein, ka mba ho fiarahantsika mifaly an, dia misy sakafo nomaniko ho antsika re ao e! Angaha? Ah, ka tairo ary e, arosoy mihitsy izany eh. Ka ao ary mba ampio kely aho aloha ry izy mirahavavy a. Ho avy re ry mama. Ho avy re ry mama Jeanne a. Dia mba omakomano eo ry valy le maneno andihizana rehefa avy eo a. Zay, omano eo mihitsy e. Marina mihitsy izany e, mba mila midainsaka dainsa kely. Inona daholo ireto kaly be dia be ireto ry mama a? Mahazo toerana daholo amin'izay ary e. Ary aiza zazakely ry Noro a? Nampatoriako ao an'efitra ambadika ao re izy ry mama a. Ary fa manina hoa tsy avelona mama sokafana mihitsy ireto sakafo ireto fa toa misarona be daholo e! Ka tsy izany re tsy fa menu noforoniko mihitsy ilay ao dia ataoko surprise aminareo a! Zany a! Dia menu inona izany ny anaran'ity ry mama a? Ssss! Aleo aloha sokafana dia ho hita eo e! Ao! Ao mba sokafa ry mama, alefaso. Ao ary an! Ka ahoana? Fa, fa, to, mitovy thème daholo izany an? Hita hoa fa inona avy izany ry mama? Eny hoa. Hah, tena kaly hafa mihitsy izany an! Ah, ka karaoty sy foza orana io laoka io an, dia lasary karaoty indray ny lasary an. Dia io an, voasary orange indray ilay tsindrin-tsakafo ka ahoana, mety aminareo ve? Tena kaly hafa mihitsy hoa! Io zany ilay hoe menu an'i Mama Jeanne ko! Mety aminay re io ry Mama a! Ianao aza efa sahirana ko! Eh, ka hoa ry miara-mihinana an'izany menu an'i Mama Jeanne izany e! Fa ity hoa ry Noro ilay zavatra nanontaniako anao a! Ka atao ahoana ny fampiasa azy ity? Fa hanao ilay mofomamy hohanina rahariva manko aho avy eo. Ô ry mama a! F'inona ity zavatra novidianareo e? Eny tokoa, inona io? Loza marina! Fa, fa misy inona fa tsy azoko e! Fa angaha tsy ity ilay zavatra nanontaniako anao? Ahoana re izany e? Hitan'i mama? Zavatra fampiasan'i. Shh! Efa ela be re izany fa aleo tonga dia hosokafana dia amin'izay hita eo izay ato anatin'ity ah! Ah! Loza fa inona ity? Viva Radio nanolotra ho anao teo. Mama Jeanne. Tantara nosoratan'i Adamainty. Novelomin'i. Louise Ravelosoa sy Nevo. Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Soa Faniry ary i Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Pax Ranoarivony. I Mama Jeanne. Tantara notontosain'i Maningotra.